volomboasary. Sady tsy misy masolo, Rajoelina ny fo manontolo. Zay zany zao dia tonga aty Analavory hanohana ny Président Andry Rajoelina. Fa zay avy any amin'ny commune Soamahamanina, fokontany Ambatomainty. Dia manohana anazy zay dia tonga aty. Mahatonga anay manohana anazy dia tianay izy, tianay ny fitondrany. Nahafinaritra anay nefa zava-bitany hatramin'izay. Tsy misy vola izay fa fitiavana anazy fotsiny. Nay tena hoe ny tianay zao dia miroso ny fifidianana. Dia hifidy amin'ny Président Andry Rajoelina izay satria izy tianay. Numéro 3. Ny anay zany Andry Rajoelina no candidat hofidianay numéro 3 satria izy raha taty amin'ny faritra misy anay aty zany nahavita zavatra be dia be izy taty amin'ny faritra misy anay. Misy ny tetikasa vita ny tora-drano, ny sekoly, ny tsena, lasa manara-penitra ny tsenanay. Dia amin'ity fifidianana amin'izao ity a, dia tsy miala aminazy zay fa numéro 3 ihany no fidianay tompoko. Zay tsy miala amin'ny numéro 3. Ny anay zany filoha fidinay dia Andry Rajoelina satria be dia be ny zava-bitany teto amin'ny commune Analavory, ao na ny resaka sekoly, resaka tohadrano, tsena, ny lalana vita pavé midina mankany amin'ny manara-penitra, mankany Fanjy, dia zay tsy miala aminy fa dia numéro 3 ihany ny anay fidinay. Fampandrosoana efa vitany mihitsy no hanohananay azy. Ohatra ny tsena manara-penitra, ny hopitaly, ny lalana. Tsisy vola ny anay na iray aza. Fitiavana mihitsy ny anay no andehananay. Fitiavanay Andry Rajoelina mihitsy no anaovanay an'izao. Satria efa betsaka ireo fampandrosoana efa vitany dia tianay tohizana ny zava-bitany. Hifidy ny numéro 3, Nirina Andry Rajoelina. Izahay ray aman-dreny be be malabary tsy mahay politika fa mahita kosa ny zava-bita nataon'Andriamatoa Rajoelina. Tamin'ny taona 1960 no nahazo fahaleovantena Madagasikara ary maro dia maro dia maro ny filoham-pirenena tonga teto fa miavaka izany. Tsy hoe dia voavidy vola fa manao asa tsara izy izany, asa normal ary mitsinjo ny ambanivohitra e. Fa tsisy hoe voavidy vola na sahala amin'izany. Taloha izy ohatran'izay e, satria izy le hitanao le ohatra hoe mandehandeha aty dia maka filizin'ny olona. Fa izy zany aloha raha hoe resaka couloir izy dia mahita izy. Dia nefa aty aoriana ohatran'ny hoe lasa miroso any amin'ny Andry Rajoelina daholo indray ny olona satria Andry Rajoelina efa hita hoe mandroso ny commune Analavory. Any amin'ny Andry Rajoelina indray ny olona mirona aloha amin'izao amin'izao fotoana izao. Tsy maintsy misy foana ny fifidianana, dia misy ny propagandy dia tsy ahiambrintsika eo fa aroso foana. Izao dia fidiny Andry Rajoelina, numéro 3. Tena marina tokony tsy tokony tsy eto zany tokony aroso foana ny fifidianana satria raha mbola misy raha mbola ahembotsahana io dia mety misy tetezamita ndraika. Ya, tokony tsy hisy zany fa tokony tonga dia mba hisy président ihany. Numéro 3, Andry Nirina Rajoelina. Ho anahy manokana aloha vehivavy a, hatramin'ny nitondran'ny filoham-pirenena firenena an'i Rajoelina no nijoro izany fikambanam-bahivavy izany nanana ny zoany tanteraka ary tena mahavita zavatra hatramin'izao amin'ny sehatra rehetra ikatrohany. Lainga tena lainga izany fa na ny ariary aza hatramin'izao aloha tsisy. Numéro 3, Andry Rajoelina. Be dia be ny fotodrafitrasa vitany izany, ohatra hoe sekoly, lalana, canal. Tsy ahemotra izany intsony fa izay tsy hanao mahazo mijanona. Misaotra. Numéro 3 ihany antsika ka. Efa hita ny fomba fiasany moa raha afaka manatsara kokoa bebe koa izy vao may tsara mandroso Madagasikara. Efa i Andry Rajoelina zao no eo amin'ny toerana dia efa mino aho fa hampandroso amin'ny faritra Itasy mihitsy misy hampandroso bebe kokoa hatrany. Laharana 3, i Andry Rajoelina, hampandroso ny tanàna. Efa betsaka ny zava-bitany, vita ny lalana, vita ny tsena, mahafinaritra e. Tsy miovaova ny sary, ny antsika volomboasary. Sady tsy misy masolo, Rajoelina ny fo manontolo. Andry Rajoelina. Tsy miala aminao zay. Misy toa lazaiko anareo a, namako reo, miara miasa reo, marina hoe ny asa ve moa tsy misy tambiny, misy, fa tsy resaka cachet na karama no antony anarahana reo artiste reo amiko, ohatran'izay reo mpanao politique reo ihany koa. Raha resaka vola, tsy miaraka amiko ireo député ireo. Raha resaka vola, tsy miaraka amiko ireo artiste ireo. Fa ny antsika ny conviction, ary indrindra indrindra, ny vahoaka malagasy, nareo rehetra izay miaraka amiko, tsy misy tambazanam-bola fa tena tia tia am-pitiavana miaraka amin'ny président Andry Rajoelina, manohana ny président Andry Rajoelina tompon'andraikitra. Ekena sa tsy ekena? Izay fitiavana izay ny afahantsika mandresy, afahantsika manova ny firenena.